Neny, andeha any amin'ny Lolo amin'izay hijery drama a. Voasy kely aloha io papa io alohan'ny handehanana any fa vita ny raharahako a. Leur amitié était sincère jusqu'au jour où tout bascula. Dia atao ahoana ny mamofy an'ity? Voasy ohatran'ny concombre e! Ohatran'ny concombre mihitsy. Ohatran'ny concombre. Tena ohatran'ny concombre. Ataovy miteny an'izay farany eo anie e. Tena ohatran'ny concombre. Ie, ohatran'ny concombre. Ary malamalama be. Andre akaiky ho fino ity nataon'ity zaza ity. Jerena tsisy hohanina intsony ilay nofony fa efa vovoaka daholo. Kosa izy nareo hoe ohatran'ny concombre. Voasy io dia jereko haingana. Andrekaiko. Andrekaiko jerena ny nofon'ilay izy e. Reo zany nariana fotsiny. Inona akia izany ataon-dry izany? Ah, mandinika an'ity tarehako ity aho fa ohatran'ny hoe mibotabota izany. Tsy ny ho avy no dinihana fa io tarehy ohatran'ny mofo baolina be io. Mahatonga any an-dafy angaha io? Tsy haiko ary lazain'olona fa mitovy be ako. Ary ahoana ny fianaran-dry ity e? Rahoviana ndry vao hianatra? Aiza ndry nianatra? Ah, mbola tsy haiko aloha fa andeha ho any amin'ny Lolo amin'izay aloha hijery drama. Tadiavo izay fianarana izay haingana. Fiderana. Ahoana? Tonga ny zanako. Ie, tonga. Avy haingana fa misy surprise an-dry aty. Angaha? Haingana e. Ao ambany ao ilay izy. Angaha ao? Ato ilay izy. Maillot de bain masisy vela efa tany Majunga efa tamin'ny tapo-bolana iny mbola sasana ihany hatramin'izao fa sisisika eo ambany fandriana ao. Lasa iny sasao haingana. Dia andrahoy ny vary. Vary maina ny atao eo fa tandremo anie lazaina fa tsy miteny e. Firy kapoaka? Roa kapoaka. Mihinana ankoatran'izay nga tsika? Adiny iray ve angaha tsy masaka ihany le vary? Andrekaiko lanitro, leo be aho Tompo. Vary tsy sahy io! Tsy efa niteny aho teo, efa niteny aho teo hoe mba jereo aho le vary dia vary maina ho ahy io, nareo io telephone io foana. Tena diso mihitsy ny nampiadana an-dry ty ka. Mila miaina rery ndry amizay ndry mahay hoe ahoana izany fiainana izany. Ndany ndry mitady fianarana haingana. Eish. Ery amin'ny tsena manga ery. One day later. Eh, iza koa ty? Iza koa ty? Allô? Nenay aky ty a! Io leke mba jerijereko io page Facebook io fa ohatsin'ny hoe mampianatra any amin'ny Fianarantsoa zareo a! Mety be amin-dry io fa jerijereo aloha e! Zay fa zahay ity anaty bus fa téléphone an'olona ity, an'olona eto akaikiko mipetraka ato anaty bus eto. Zay kia! Hitan-dry zay ihany aty. Téléphone an'ilay olona koa akia tsy dia tsara dia tsy dia mazava tsara ilay selfie an'ilay izy a. Bye bye ndry. Andrekaiko. Emit Fianarantsoa. Ay, université any Fianarantsoa. Clôture des inscriptions 22 septembre. Date du concours première année 23, 24, 25 septembre. Management, informatique, d'information, communication et multimédia. Eh, zay ilay anarana any. Ity management ity zao no ohatran'ny tiako. Tena tian'i Neny alefa hipetraka irery any mihitsy aloha ity e. Fa tsy mahay mihitsy an. Za ngamba tsy mahay mahandro lasopy. Dia raha hanao an'ity concours ity aho zany dia izany hoe tsy maintsy mankany Fianarantsoa. Hay misy koa kay aty Antananarivo. Hay afaka manao examen daholo zany na ny any Antsiranana ary. Dia rehefa afaka vao mankany Fianarantsoa. Mety koa izany ko. Comment on dit bonjour à Fianarantsoa de Madagascar? Akory aby. Akory aby e! Akory aby e! Ny EMIT na École de Management et d'Innovation Technologique dia Université, sekolim-panjakana any Fianarantsoa. Mahafinaritra tokoa ny mianatra ao noho ny hatsaran'ny infrastructure hampazoto hatrany ny mpianatra, fa indrindra koa ny qualité de formation ary ny ouverture à l'international. Eny, manome bourse ny mpianatra te hanao fianarana any ivelany ny EMIT na ho an'izay te hanao échange culturel.